Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana indray ary no anolorana anao ny fandaharana mahakasika ny vaovao mety ho tetry ny andro sy ny fahatoly rivotra amin'ity anio ity. Ao anatin'izay ary dia raha ny roa andro voalohany no hojerena dia ny tsokan'ny alizay malefaka izany no andrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Hiverina mahazo vahana kosa anefa izay tsokan'ny alizay izay raha ho an'ny manomboka ny zoma indray, izany hoe any amin'ny zoma indray izany dia somary midina ny zoma sabotsy alahady midina ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany sy ny atsinanana rehetrarehetra. Iny hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso izany dia isaky ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana ho an'ny faritra maro manerana ny nosy, arahana andian-javona na zavon-tany izany aty amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny. Aty amin'ny manodidina ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo aty no mbola ahitana an'izay orana malefaka izay ho an'ny maraina. Ny tolakandro kosa ho an'ny rahampitso ary dia mbola mandrandrahona hatrany manodidina an'iny Antalaha sy Analanjirofo iny fa dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana ary rahampitso dia manodidina ny 24 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, 32 ka hatramin'ny 34 kosa aty andrefan'ny nosy aty. Ny mafana indrindra dia mahatratra 34 degré celsius dia Morondava sy Mahajanga sy Antsohihy moa no ahitana izay. Izay toetry ny andro izay ihany ary ho an'ny alakamisy kosa indray dia mbola ho maina ihany ny faritra maro manerana ny nosy, saika ny masoandro no hibahan-toerana hatrany raha toa ka ahitana orana tandrifin-drahona kosa aty amin'iny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy Taolagnaro iny. Raha ny vinavina ho an'ny maripana moa ny alakamisy izany dia manodididina ny 25 indray aty amin'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 33 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, somary tafakatra hatramin'ny 35 ireo mafana indrindra ireo, izany hoe ny faritra Menabe, Boeny ary ny faritra Sofia. Ny hamarana ny toetry ny andro ary dia miverina mahazo vahana hatrany aloha ny alizay aorianan'ny rindrin-drahona niakatra niakatra tamin'iny ilany atsinanan'ny nosy iny. Ahitana orana malefaka avokoa araka izany taty amin'iny Antalaha sy Analanjirofo, mahazo amorontsiraky ny atsinanana, Vatovavy Fitovinany, indrindra moa fa aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, mahazo ny Taolagnaro iny mba andrahondrahona izany. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, raha nerika izy ho any Alaotra Mangoro sy Amoron'i Haute Matsiatra aty. Aty andrefana indray no somary ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana dia nidina 22 ny afovoan-tany, 26 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 30 ka hatramin'ny 35 hatrany aloha ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola mahatratra 35 Morondava ho an'ny zoma Ambony indrindra izay ho an'izay zoma izay, nidina 33 kosa aty amin'iny avaratra andrefan'ny nosy iny. Mikasika ny vaovao ho an'ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra Antananarivo renivohitra kosa indray dia ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo izany raha ho amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Saika ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny Refy rehetra voaray raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy no jerena dia vinavinaina ho antonony amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan-drivotra izay. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka an'izay vaovao rehetrarehetra izay hatramin'ny farany. Manasa anao amin'ny manaraka indray mirary soa indrindra. Veloma tompoko.